Dia faly manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Mbola malefaka dia malefaka ny tsiokan'ny Alzaina ny tsioka avy atsimo atsinanana eto Madagasikara. Vokatr'izay dia ho maina ny andro ato ho ato, izany hoe tsy dia misy loatra ny toetr'andro misongadina. Ho amin'ny rahampitso ary dia toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro voavinavina. Somary ho mafimafy ny fitsokan-drivotra ny aty amin'ny tendrony avaratra sy ho anareo any avaratra andrefan'i Madagasikara any. Hisitraka orana malefaka ny faritra Sava sy Analanjirofo. Andrahona kosa ny andro aty Alaotra Mangoro aty ary hifandimby eo ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritra avo any Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy ho mafimafy hatrany ny fitsokan-drivotra ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara, any avaratra andrefana. sy ny any amin'ny distrikan'i Taolagnaro any. Andrahona ary mety ho arahana orana malefaka ny faritra Sava sy Analanjirofo fa hibaliaka be ny masoandrony any amin'ny faritra sisa fa mety hanlalovan-drahona izany indraindray ny aty amin'ny faritra Atsinanana. Misy fidinany be tokoa ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina indrindra ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoantany. 7 degre celsius ny ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsy dia mihetsika firy, 34 degre celsius ny ambony indrindra any Maevatanàna. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso ny faritr'i Johannesburg sy La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona malefaka ao Nairobi sy Seychelles fa mety ho arahin-kotroka izany any Maurice sy Bangkok. Hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Paris, Milan sy Comores. Dia izay ary aloha no azo naroso anao amin'ny fandaharana météo amin'ny fiteny malagasy. Manome fotoana anao amin'ny manaraka. Veloma tompoko.